Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Mankasitraka indrindra noho ny fahatongavantsika eto amin'izao foibe Fiangonana Jesosy Mamonjy Ankorondrano izao. Na dia maro aza no misintona anao Etsy sy eroa dia tsy afoinao akory ity toerana masina misy ny teny fikasan'Andriamanitra ity. Izay eto amin'ny foibe dia mahatsapa fa eto aminay Andriamanitra. Ary tena miaraka aminay eto. Ary tsy afoin'Andriamanitra ity toerana ity. Averiko indray fa ohatran'ny nanomezan'Andriamanitra teny fikasana ho an'ny Israely dia tsy afoin'Andriamanitra mihitsy io firenena Israely io ary ny ny olona rehetra dia tsy mahalala an'izany daholo. N'inon'inona mitranga ao n'inon'inona taranaka voafidy, firenena voafidy io. Amin'izao fotoana izao dia misy ady goavana mitranga sy miseho. Fa mbola tsisy naharesy izany Israely izany. Ary Andriamanitra izay mbola nampanantena fa mbola tena hanao fifohazam-panahy goavana ny Israely. Ao anatin'ny fon'Andriamanitra foana io firenena anankiray io. Ity fiangonana Jesosy Mamonjy ity koa dia naorina tamin'ny alalan'ny teny fikasan'Andriamanitra. Hoy Andriamanitra tamin'ny mpanompon'Andriamanitra, Frère Daoda, Soeur Daoda hoe, eto amin'ity toerana ity, miverena Antanina, rehefa tany Ambatondrazaka izy, miverena Antananarivo nareo. Dia manorena fiangonana. Ny anarany dia ataovy hoe Jesosy Mamonjy. Fiangonana araka ny foto-pampianarako. Fiangonana araka ny teniko. Aleloia. Ty fiangonana eto Ankorondrano ty. Misy teny fikasana Andriamanitra. Ary raha mbola misy lohalika mandohalika, raha mbola misy olona mivavaka, raha mbola misy olona manamasy-tena, dia milaza aminao aho, tsy hiala eto izany Andriamanitra. Manaova amen. Izany anie tokony hanaovana amen mafy be sady manandra-tanana e. Aleloia! Raha sitrapon'Andriamanitra antsika, alohan'ny Pantekoty, Pantekoty moa dia mikatona daholo ny fiangonana rehetra, tahaka ny fanao tamin'ny andron'ny Frère Daoda ihany, sy ny fanao tao amin'ny Baiboly, Pantekoty mikatona daholo ny fiangonana rehetra, miaraka eto tsika. Ary mialohan'izay dia hisy sivy andro, firy andro hoe? Sivy andro erana manokan-tena, mivavaka, mifady hanina, mitaraina eo anatrehan'Andriamanitra. Ho an'ny fiangonana rehetra manerana an'izao tontolo izao mihitsy io. Rehefa Jesosy mamonjy. Aleloia! Manomboka amin'ny fahavalo amby roapolo ny volana Août ka hatramin'ny fahenina amby roapolo fahenina amin'ny volana Juin alohan'ny Pentecôte izany. Aleloia! Volana Mey, 28 ny volana Mey azafady. Izany hoe amin'ny faraparan'ity volana ity sy fendohan'ny volana juin izany an, dia hisy zavatra goavana eto an. Aleloia! Vonona ve nareo ny amin'izany frère? Vonona ve ny anabavy rehetra? Raha tadidinareo tamin'ny No volana farany dia nianatra momba ny tokantrano sambatra isika. Ary isaorana ny Tompo fa misy olona mijoro vavolombelona fa nisy fiovana tany amin'ny fiainany tany. Fa nisy fotoana koa nianatra momba ny fitia agape tsika. Miezaka izay mba hampianatra anareo an, izay foto-pampianarana marina ao anatin'ny Baiboly. Sy izay napetrak'ireo ray aman-dreny ara-panahy. Aleloia! Androany koa dia tsy hitory teny tsika fa hampianatra. Mahafa an'i Jesosy mamonjy rehefa mandeha mivavaka dia mitondra kitapo kely daholo zareo satria misy cahier, carnet fandraisany naoty any amin'ny kitapo kely iny an. Ka tsy voasakelika daholo miaraka amin'ny fihirana sy ny baiboly fa mitondra kitapo kely zareo. Na dia sekoly lahady aza dia gaga ny olona hoe ary nareo zany hoa pasteur kely daholo e! Anaram-boninahitra izany. Hianatra ary tsika androany. Ny lohatenintsika androany dia hoe Ny vavaka sy fifadikanina mamadika ao ambony ambany ny tantara. Averiko indray ho an'izay manoratra, ny vavaka sy fifadikanina dia mamadika ao ambony ambany ny tantara. Ny tantara ratsy dia hovan'Andriamanitra ho tantara tsara. Ao anatin'ny vavaka sy fifadian-kanina, ny haizina dia hovan'Andriamanitra ho mazava aorianan'ny vavaka sy ny fifadian-kanina. Amen! Ny olana dia hovan'Andriamanitra ho vahaolana. Ny tsy fahasalamana miova ho fahasalamana, ny aretina miova ho fahasalamana, mivadika ao ambony ambany ny tantara. Ny faharesena aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina dia miova ho fandresena. Ny tsy fahombiazanao dia miova ho fahombiazana goavana. Derao Jesosy! Noho izany, anisan'ny foto-pampianarana iray lehibe Ny vavaka sy fifadian-kanina eo amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy. Tsy azo avela izany na dia efa nisy nanajanona sy namela an'izany aza, na dia efa hisy tsy mivaky loha amin'izany aza. Dia fohazina indray izany androany fa fitaovam-piadiana goavana tsy manam-paharoa hoentina miady amin'izao fiainana izao ary hoentina miady amin'ny devoly ny vavaka sy fifadian-kanina. Derao Jesosy! Aleloia! Ny tantaran'i Estera niaraka tamin'i Aserosy, niaraka tamin'i Mordekay, niaraka tamin'i Hamana sy ny Jiosy iray manontolo no andeha andraisantsika lesona amin'ity fotoana ity. Derao Jesosy. Hovakintsika ao amin'ny Estera toko fahefatra izany, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Ary andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo. Mahavariana loatra izany tantara izany. Mampitombo finoana. Aleloia. Hovakina amin'ny anaran'i Jesosy. Estera toko fahefatra. Manomboka amin'ny andininy voalohany. Nony fantatr'i Mordekay izay rehetra efa natao, dia nandritra ny fitafiany izy ka nitafy lamba fisaonana sady nihosin-davenona, dia nankeo ampovoan'ny tanàna ka nitaraina sy nidradradradra mafy. Ary tonga teo anoloan'ny vavahadin'ny mpanjaka izy izy, nefa tsy nisy nahazo niditra teo amin'ny vavahadin'ny mpanjaka raha nitafy lamba fisaonana. Ary tany amin'ny faritra rehetra izay nalehan'ny baikon'ny mpanjaka sy ny didiny, dia nisy fisaonana lehibe teo amin'ny Jiosy, dia fifadikan, fitomaniana, fidradradradra, sady maro no nary tamin'ny lamba fisaonana aman-davenona. Andininy fahatelo ambin'ny folo. Ary Mordekay nampitondra valiny ho any amin'i Estera hoe, Aza manao ankapo, fa ho afaka mihoatra anao ny Jiosy rehetra ianao, saingy ao an-tranon'ny mpanjaka. Fa raha hangina mihitsy ianao amin'izao tontolo izao, dia hisy fahafahana sy famonjena hiseho avy any amin'ny fitoerana ho ho an'ny Jiosy, fa ianao sy ny mpianakavin-drainao kosa haringana. Ary iza no mahalala fa angamba ho amin'izany fotoana izao no nanandratana anao ho amin'ny fanjakana? Dia nampitondra izao valiny izao ho any amin'i Mordekay indray Estera ka nanao hoe, Mandehana àry, vorio ny Jiosy rehetra izay hita ato Sosa. Mifadia hanina ho ahy. Aza mihinana amin'ny sotro hateloana, na andro na alina. Ary izaho sy ny ankizivaviko hifady toy izany. Ary amin'izany no hidirako amin'ny mpanjaka, na dia tsy araka ny lalàna aza. Raha tahiny moa maty aho dia maty. Dia lasa i Mordekay ka nanao araka izay rehetra efa nandidian'i Estera. Aleloia. Tohizantsika any amin'ny Joela. Joela toko fahatelo. Joela toko faharoa azafady. Manomboka amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Ka hatramin'ny andininy fahasivy ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Manomboka amin'ny andininy 15. Tsofy ao zina ny anjomara. Manamatsina fifadikanina miantso fivorian-dehibe. Angonin'ny vahoaka, manasimasina fiangonana, vorio ny loholona, angonin'ny ankizy madinika mbamin'ny zaza minono. Aoka ny mpampakatra hiala any an'efitrano, ary aoka ny ampiakarina hiala any an'efitra fandriana. Eo anelanelan'ny lavarangana fidirana sy ny alitara no aoka hitaoman'ny mpisorona mpanao asa fanompoana ho an'i Jehovah ka hanao hoe, Iantrao ny olonao, Jehovah ô! Aza atolotra ho latsa ny lovanao ho tsapain'ny jentilisa. Nahoana no ataony amin'ny firenena hoe, Aiza ilay Andriamaniny? Ary Jehovah dia ho saro-piaro ny taniny sady hiantra ny olony. Derao Jesosy. Ry havana, nisy tantara izay nampitaintaina tamin'ny fotoanan'ny fahababoana tany Babylona. Nisy lehilahy anankiray natao hoe Hamana, henoy tsara azafady, izay tsy hay hoe nakarin'ny vintana sa nahoana, lasa teo amin'ny fitondrana. Ary dia nanana toerana ambony izy tamin'ny fanjakan'i Aserosy. I Aserosy dia nanapaka firenena 127. Firy moa ny firenena any amin'ny any Etazonia azafady? 50. Fa ny anazy kosa fanjakana 127. Hatrany Inde, hatramin'ny Karana, hatramin'ny Sinoa, hatrany Eropa, hatraty Afrika, be dia be ny teo ambany fifehezana. I Hamana dia nakarina ho ambony ary nisy didy navoakan'ny mpanjaka hoe, Andao! Avoaka ny didy fa ny olona rehetra dia miankohoka eo anoloan'i Hamana. Miondrika mandohalika rehefa mandalo i Hamana. Ny zanak'Andriamanitra anefa anisan'ny babo tamin'izany. Mpiandry vavahady tery Mordekay. Rehefa mandalo i Hamana no fankatoavany tenin'Andriamanitra dia tsy nety niankohoka izy. Tsy nandohalika izy. Tsy nanao tsarahaba tompoko izy. Satria fantany ilay tenin'Andriamanitra hoe, Andriamanitra ihany ny ankofanao. Jehovah Andriamanitra ihany ny ivavahanao. Aminazy irery ny mandohalika. Hitan'ny mpiara-miasa izany, ny garde miaraka aminazy. Hitany tao anatin'ny lapa izany fa ity Hamana ity dia tsy mba miekohoka. Azo antoka fa niteny Hamana ny zavatra ijoroany dia ny tenin'Andriamanitra. Aleo ary hozy izy ny mpiara-miasa aminazy fa ho hitanay eo rangahy izany tsy ekohoko izany fa ho teneninay amin'i Hamana izany zavatra izany izany zavatra ataonao izany. Nitenenina tamin'i Hamana izany ary rehefa tonga tany amin'i Hamana ny resaka fa i Mordekay anie ka tsy mba miekohoka rehefa mandalo ianao, tsy mba mandohalika, tsy mba mitsaoka anao. Aleo ary ho tsapaiko hozy izy Hamana. Hitan'i Hamana tokoa fa io ao Mordekay fa tsy nekohaka. Tezitra mafy i Hamana ka tsy nieritreriny ny hamono an'i Mordekay ihany fa tao anatin'ny eritreriny ny handringana ny Jiosy iray manontolo, ny handringana ny Israely iray manontolo satria fantany fa Israelita ity Mordekay ity. Ratsy ny fandehan-tantara. Nandeha nankany amin'ny mpanjaka i Hamana, miaraka amin'ny fahatezerana, miaraka amin'ny devoly. Ry havana, rehefa mba apetraka Andriamanitra amin'ny toerana ambony ianao, mahaiza mipetraka tsara. Aza mikitika zavatra tsy tokony hikitihana. Aleloia. Ry mpanjaka, i Aserosy, misy firenena anankiray atao hoe Jiosy, Israely, eto amin'ny fanjakanao, miparitaka manerana an'izao tontolo izao. Ireo olona ireo dia tsy mba manaiky ny zavatra tenenin'ny mpanjaka, tsy manaraka ny lalàn'ny mpanjaka. Ireo olona ireo dia tena manana lalàna hafa mihitsy. Izay didinao tsy arahan'ireo. Ahoana hozy izy ny mpanjaka? Misy an'izany ve? Tena misy mihitsy izany hozy izy Hamana. Ka izao hozy izy i Hamana tamin'ny mpanjaka. Ity ny vola, volafotsy. Meko vola ianao. Dia aleo haringana any rehefa manelingelina. Tena ho aringana ireo, hoy izy mpanjaka nafana fo. Ah, tsy mandray ny volanao aho, fa aleo fa ameko anao ny olona. Ataovy malaky ny filazana, aparitao malaky ny circulaire, fa ny Jiosy rehetra amin'ny andro fa zao sy zao dia ho aringana, ho fongorina, hatramin'ny zaza minono, hatramin'ny vehivavy, hatramin'ny lehilahy, tsy avela hisy hiangana. Ary izay rehetra miara-monina aminazy amin'ny andro tahaka an'izao dia handringana sy hamono ny Jiosy rehetra. Sarotra izany. Sarotra ny fandehan-javatra. Mafy izany. Ity Hamana ratsy fanahy ity dia nihazakazaka tokoa tamin'ny alalan'ny didin'ny mpanjaka izay tsy azo ivalozana. Ary nalefa ny tsy mandoa karazana carte mobile zany nitety an'izao tontolo izao. Nalefa ny taratasy ny filazana rehetra. Raha amin'izao fotoana izao dia affichage nalefa tany amin'ny radio, nalefa tany amin'ny internet, nalefa taiza taiza fa ho aringana potehina ny jiosy rehetra. Na lahy na vavy na kely na lehibe na antitra na tanora. Ary didin'ny mpanjaka lehibe izany. Eo amin'izay antsika le mila vavaka sy fifadikanina. Aleloia! Aza kivy ianao fa misy Andriamanitra ao an-danitra ao. Amen. Misy zavatra mahavery hevitra tahaka an'izany. Misy zavatra tena tsy hita sy atao, atody tsy miady amam-bato, fa misy Andriamanitra ao an-danitra ao. Tamin'ny toerana rehetra izay nandefasana ny circulaire, nametahana ny affiche raha misy affiche tamin'izany, izay rehetra nandenesa dia nanomboka an'izay mivavaka sy fifadikan. Fitaomanina sy fidadadada ny zanak'Andriamanitra rehetra. Aleloia. Mordekay ihany koa dia nitafy lamba fisaorana. Isaorana ny Tompo a, fa nisy vehivavy anankiray natao hoe Estera, rehefa nanao izay tsy nety natao, tsy nanaiky ny vadiny Vasty, dia Estera izay Jiosy no lasa vadin'i Aserosy mpanjaka. Ren'i Estera izany ary dia nampiantso izy. Nandefa lamba tany amin'ny tany amin'i Mordekay. Mordekay dia raha ny tena marina dia zanaky ny mpirahalahy amin'i Estera. Fa Mordekay kosa efa nitondra azy tahaka ny zanany. Ary Mordekay no nampirisika an'i Estera mba ho lasa vadin'ny mpanjaka. Nandefa hafatra tany amin'i Estera Mordekay mba handeha ho any amin'ny mpanjaka. Hanazava ny zavatra rehetra. Hangataka famonjena. Hanovan'ny mpanjaka ny didy. Fa hoy izy Estera hoe, Tsia ry dada ô, tsy mety izany. N'iza n'iza mandeha ao amin'ny mpanjaka ka tsy nisy fiantsoana akory. Teo vonoana izy raha tsy tondroin'ny mpanjaka amin'ny tehina volamena. Ary izaho izay efa 30 andro no tsy niantsovan'ny mpanjaka na dia vadiny izaho. Misy antony matoa tsy nantsovany. Ngamba mety tsy tiany intsony aho. Ngamba mety tezitra amiko izy. Tsy niraharahiana ato anatin'ny 30 andro. Ka za indray ve nitsolatsolana tahaka ny vinanto kely tsy marefo izany. Maty any aho. Maty any aho. Tsy mety izany. Hoy izy navalin'i Mordekay hoe, Anaka, ianao anie ka tsy ho afaka e! Amin'izao fandringanana ny Jiosy rehetra, tadidio fa Jiosy ianao ary ho ringana ihany koa ianao. Sao dia heverinao ary ianao fa ho afaka. Anisan'ny Jiosy ianao. Mandehana mangataka ho an'ny firenenao. Anisan'i Jesosy mamonjy ianao. Tsangano eny tanana izay Jesosy mamonjy rehetra. Rehefa tsy hihetsika ianao anaka, dia hisy famonjena avy any amin'ny toerana hafa ho ataon'Andriamanitra. Satria ny olona rehetra izao dia efa mifadianina mivavaka daholo. Midadadada, mitaraina, mitafy lamba fisaorana. Tsy maintsy misy famonjena avy any amin'ny toerana hafa. Fa ianao sy ny mpianakavy indray ho aringana. Resy lahatra Estera. Zaho ary Louise e. Ilazao ny olona eto an-drenivohitra rehetra, ny Jiosy rehetra izay mipetraka eto Antananarivo. Renivohitra moa tamin'izany dia Sosana. Ny Jiosy rehetra mipetraka eto eto Sosana, renivohitra. Vorio izy mba hifadianina telo andro misesy. Ary za na dia efa lasa vadin'ny mpanjaka izy, hifadianina ihany koa aho. Ary ny ankizy vavy ato an-trano, hifadianina miaraka amiko. Fitaovam-piadiana goavana. Ampivadika ny tantara ity fifadikanina ity. Amen. Asakasaka aho tsy handray anjara. Fa ny rehetrarehetra dia efa vonona. Fa mila vavaka sy fifadikanina an'i Jesosy mamonjy. Nahoana no avela ho latsa ny lovanao Jehovah ô? Nahoana no avela ho fanakoran'ny olona ny lovanao Jehovah ô? Nahoana no avela ho hitafy henatra ny fiangonanao Andriamanitra ô? Mila mitaraina ny rehetra rehetra hivavaka. Izay vonona manao amen daholo. Andriamanitra anie hitaza rehefa rehetra efa vonona. Ho tahiana anie Jael. Haleloia! Ho tahiana ihany koa anie ianao. Raikitra amin'ny fifadian-kanina. Satria sarotra ny fandehan-draharaha. Fadianina ry Estera. Raha mijery ny fifadian-kanina tany Ninive tsika, dia hatramin'ny mpanjaka anie nifady hanina. Rehefa nangataka fifadian-kanina Joela, tamin'ny alalan'i Joela Andriamanitra, dia ny pasteur rehetra nifady hanina. Mpisorona rehetra nifady hanina. Mampalahelo zareo mpitondra fiangonana tsy mifady hanina intsony. Mila mitomany mihitsy ny mpisorona. Na dia olona ambony aza ny mpanjaka Ninive, mba azahoana famindram-po avy amin'Andriamanitra. Nelany ny akanjo fiandrianany, dia nivavaka izy. Nifady hanina. Aza mieritreritra hoe izay zaza madinika koa avy ao anaty. Vakio ny bokin'i Joela. Miantsoa fivoriana masina. Atsofo ny tanora, atsofo ny zaza madinika, atsofo ny olona rehetra, hatramin'ny zaza minono. Fady ihany! Dia hoy ny tenin'Andriamanitra tao amin'i Joela hoe, Tebosaka ny fahazavanao. Aleloia! Le tafika nampihorohoro anao teo ho resy handositra ao anoloanao. Voninahitry Jehovah ho hitanao. Amen! Vita ny fifadian-kanina 3 andro. Lasa amin'izay Estera. Aleloia! Tia ny valim-bavaka voalohany. Derao Jesosy. Estera toko fahadimy. Azafady, toko fahadimy andininy faharoa. Ary izao no niseho tamin'ny andro fahatelo, niakanjo fiandianan'i Estera ka nitsangana teo amin'ny kianja anatiny amin'ny tranon'ny mpanjaka, dia teo anoloan'ny tranon'ny mpanjaka, ary ny mpanjaka mipetraka teo ambony seza fiandianana. Tao an-dapa tandrifin'ny vavahadin'ny trano. Ary nony hitan'ny mpanjaka fa indro Estera vadin'ny mpanjaka nitsangana teo an-kianja, dia nahita fitia teo imasony izy. Ary ny mpanjaka nanondro an'i Estera tamin'ny tehim-bolamena teny an-tanany. Dia nanantona kosa Estera ka nanendry ny lohateny. Ary hoy ny mpanjaka, Inona no angatahinao, ry Estera, vadin'ny mpanjaka? Inona no tadiavinao? Fa na dia hatramin'ny atsatsaky ny fanjakako aiza e, dia omena anao izany! Valim-bavaka voalohany. Derao Jesosy. Vita ny vava, le mbola mahihihy iny. Mahihihy fa feno voninahitra Andriamanitra. Ho lasa tsara tarehy ianao. Miditra tany. Tena tsy azo atao mihitsy izany. Miditra tsy ho voantso. Solatsolana any amin'ny tany mpanjaka. Ary mpanjaka efa azo antoka fa matoa izy tsy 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 nitady an'ity vehivavy ity tao anatin'ny 30 andro. Mety misy feo reny any. Mety misy zavatra ahiahiany ao. Mi, mety niova ihany koa na ny fitiavany aza. Aiza ve vadinao vadinao tsara tarehy zao de 30 andro tsy hihaonanao fa ao raha fa ny vavaka sy fifadian-kanina manova ny sady mety tsy ampy fitiavana any amin'ny vadinao angamba ianao tsy ampy fitiavana amin'ny ankohonanao tsy ampy fitiavana any amin'ny patron-nao betsaka ny zavatra tsy mandeha izay lalana andehananao barazy daholo barazy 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 Fahoriana, vavaka sy fifadian-kany hataon'Andriamanitra mahita fitia anao. Amen, mafy be zany rahalahy. Tonga dia vao niditra Estera, nalain'ny mpanjaka ny tehim-bolamena, tondrony. Fifaliana reny any Estera, valin'ny vavaka sy fifadian-kany. Tsapain'ny Estera hatramin'izao ny tehiny. Dobodoboka ny fony, hoy Jezy Mpanjaka, I Estera vadin'ny mpanjaka ô, tena niova fo mpanjaka. Aleloia! Ry Estera vadin'ny mpanjaka ô, tonga soa ato amin'ny lapa ianao. Oh, inona re ny tediavinao e? Fa izao, hatramin'ny antsasaky ny fanjakako aiza, meko anao raha izany tediavinao. Ankoatra ny angotingoty sy ny angolangolam-pitiavana. Oh, tena tiako anie ianao ry Esther e. Tena nifidiko tao anatin'ny alinalina anie ianao ry Esther e. Tena nifona aho fa 30 andro izay aho tsy tany aminao. Mamindrà fo amiko ry Esther. Inona ho an'izany tadiavinao e? Andriamanitra mahay zavatra rehetra. Ho ataon'Andriamanitra mahita fitia any amin'ny patron-nao ianao. Ho ataon'Andriamanitra mahita fitia any amin'ny mpampiasa anao ianao. Any amin'ny chef de service-nao. Aorian'ny vavaka sy ny fifadian-kanina. Resy lahatra ve ianareo fa mahery ny vavaka sy fifadian-kanina? Aleloia! Ho ataon'Andriamanitra mahita fitia any amin'ny mpitondra fanjakantsika, any amin'ny maire, aleloia, any amin'ny préfet, aleloia, any amin'ny ben'ny tanànanao, any amin'ny commune-nao, hatrany amin'ny président fokontany, ataon'Andriamanitra mahita fitia ianao. Izaho mba te hahita fitia. Mivavaha dia mifadia hanina. Hoy izy Estera, feno loatra ny fony. Mba manasa aho izy androany aho, mba hiara-hisakafo amiko ianao sy Hamana. Hiara-hisakafo? Efa azony koa ny fon'ny mpanjaka andao ary e. Lasa niara-nisakafo tany. Teo am-pisakafoanana, nihinana mofo ny solo sy ny sisa rehetra. Hoy izy ny mpanjaka namerina indray. Estera, fa inona akia ny tena tediavinao ah? Fa inona ma ny tena tediavinao? Dia hoy Estera, azafady ry mpanjaka, aleo rahampitso. Fa mbola manasa anareo mirahalahy mianaka mbola hiary hisakafo amiko rahampitso. Dia rahampitso a, dia lazaiko ilay zatra tediaviko. Derao Jesosy. Samia miteny hoe tsy maika, tsy taitra nefa tsy tara. Aza manao zatra kamena izany, aza manao zatra maimaika izany, fa ho alamin'Andriamanitra miadana eny ny zavatra rehetra. Misy Andriamanitra ao an-danitra ao, mitondra ny fiainantsika, mitondra ny fiainanao, mitondra ny mpanompon'Andriamanitra, mitondra ny rahalahy sy anabavy. Misy Andriamanitra ao an-danitra ao, izay ivavahantsika. Fa tsy hoe fa zao dia zao dia zao dia zao dia zao. Miady an'Andriamanitra. Mino aho fa miverina tany an-trano aloha dia mivavaka indray. Meo hery aho Tompo. Nivoaka teo i Amana, i Amana ratsy fanahy. Lasa nivoaka izy. Falifaly ery mba niaraka nisakafo tamin'ny vadin'ny mpanjaka. Tonga teny am-bavahady tezitra be izy. Fa inona nahatezitra azy? Eo ao Mordekay eo am-bavahady eo. Ny olona rehetra niankohoka daholo, niondrika ny sasany nandohalika, Mordekay tsy taitra. Vao niasa tezitra i Hamana. Fifaliako tary amin'ny fanasan'i Estera tary rangahy. Simban'ilay rangahy ity. Lazaro tany amin'ny vady aman-janany izy. Tantara tamin'ny vady aman-janany zavatra rehetra. Kanefa hozy izy, ity ilay olana. Ilay Mordekay, Mordekay lahy iny. Tao am-bavahady. Tsy rekoka tamiko. Raha tsy maty iny, raha tsy ringana iny, tsy hisy fifaliana ao aminy mihitsy. Dia hozy izy, ny vadiny, iza moa? I Hamana, manaraka tsara kay nareo. Hoy izy mivady Hamana, bon, zao nanaovantsika azy. 25 metatra hazo a, ahantsika, ataontsika lava be, dia alaina i Mordekay a, satria ianao ny olona ambony faharoa eto amin'ny fanjakana, dia zao mino tsika fa hanaiky anao ny mpanjaka. Mordekay aloha izany ny voalohany asiana amin'ireo Jiosy ireo a, ahantona amin'ny hazo lava be. Ha. Aza mba ratsy fanahy ohatran'izany. Amen. Ok ary, tena milamina izany e. Tonga dia atsatoy ary le hazo e. Atsatoy le hazo. Matory tsara izany androany alina. Dia rahampitso izany a, rahampitso. Ya, rahampitso. Ry havana. Rehefa any an-trano ianao mamaky azy tsara. Mety mahita zavatra mihoatra noho izaho ianao rehefa mamaky tsara. Aleloia! Ny ampitson'iny ry havana, tamin'iny alina iny, vina hoe tamin'io alina io ihany a, nataon'Andriamanitra tsy nahazo tory ny mpanjaka. Tsy hoe noho ny kafe diso dose, na noho ny inona le le tsy mampatory tony amin'ny alina. Tsy hoe noho ireny fa izao a, Andriamanitra mihitsy no tsy nampahita tory azy. Valim-bavaka faharoa izay! Estera toko fahenina andininy voalohany. Toko fahenina antsika izao, andininy voalohany. Tamin'iny alina iny dia tsy nahita torimaso ny mpanjaka ka nandidy hanapaka Hampaka ny boky fitadiana ny tantara, ary novakina teo anatrehan'ny mpanjaka izany. Ka iny voasoratra fa Mordekay, iza hoe? Fa Mordekay no nanambara ny amin'i Bigtana sy Tarsesy, ireo lahy isan'ny tsindranondahin'ny mpanjaka, ireo ireo mpiambina teo am-bavahady izay nitady hamono an'i Aserosy mpanjaka. Ho ataon'Andriamanitra tsy mahita tory anie ny mpikarakara anao rehetra aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina. Amen. Tsy nahita tory ny mpanjaka. Diridiry fotsiny. Diridiry fotsiny. Manisa ny carreau, manisa ny andry, ah, miady amin'ny lalitra sy ny sery rehetra. Tsy hita izay atao. Ho farany a, toloran'Andriamanitra saina izy. Ianao anie ry mpanjaka e! Nisy fotoana saika ho vonoan'olona. Tamin'io alina io mpanjaka dia nangataka. Aiza teo ilay bokin'ny fitadidiana? Bokin'ny firaiketana. Nalaina ny bokin'ny firaketana. Hita tao anatin'ny soratra tao fa nisy fotoana mpanjaka Aserosy, izay mpanjaka lehibe teto ambonin'ny tany, manapaka firenena 127, fa saiky vonoin'i Bigtana sy Tarsesy. Fa soa ihany fa nisy zanak'Andriamanitra nanakaiky teo, dia Mordekay tamin'ny fotoan'andro. Nahare ny resaka izy mirahalahy. Ary nitatitra tany amin'ny mpanjaka. Ary rehefa nohamarinina dia tena marina ilay izy. Voary ny mpanjaka tsy maty. Hoy izy ny mpanjaka, Hatraiza ny fanadinoako marina? Hatraiza ny tsy tsy fetezan'ny zatra nataoko? Kay ve le Mordekay le mpiandry vavahady ery nahavita zavatra ohatran'izany tamiko e? Misy zavatra izay ilay hoe harena any amin'ny miafina. Misy zavatra miafina any. Tokony ho anao. Fahoriana vavaka sy fifadian-kanina mipoitra izany. Amen. Misy devoly mihitsy Mibahana zavatra, manafina zavatra. Misy devoly mihitsy manakona zavatra, tsy miseho, tsy tsy tonga any aminao. Fahoriana mivavaka ny fivadikan ataontsika. Ho avy izany, ho avy izany, ho avy izany. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe. Andeha eo amloanao aho, hanorotoro varavarana varahana aho. Nampatapaka ny hidivy aho, zany ve mbola tsisy aleloia ry zanak'Andriamanitra? Aleloia. Hamoaka ny rakitra ny afenina ao amin'ny afina aho. Aorianan'ny fifadian-kanina hipoitra ity, hipoitra ity, hipoitra ity. Lasa lavitra ny fiainana, fitahiana, fanasitrana, fandehanan'ny asan'Andriamanitra, voninahitra, mipoitra aorianan'ny fifadian-kanina. Izay faly manao aleloia. Rahalahy sy anabavy, raha misy fampianarana lehibe indrindra eo amin'i Jesosy Mamonjy, dia mivavaka sy fifadian-kanina. Ary izay nanao an'izany dia nahita tombony avokoa. Vonona ve nareo? Mafimafy izay vonona rehetra. Maraina ny andro. I Hamana, nihazakazaka i Hamana andeha hilaza ry amin'ny mpanjaka hoe atombohy amin'ilay Mordekay mpiandry vavahady io ilay zavatra. Ilay fandringanana ny Jiosy. Izao ny ataon'io. Io tsy miankohoka tsy mba manana. Efa misy hazo lava be any amiko any. Miandry eo am-baravarany namana. Fa izao kosa, ny mpanjaka tao hatramin'ny mbola very hevitra rehefa nahafantatra momba Mordekay. Dia hoy izy ny mpanjaka tamin'ny mpanompony, Azafady, Iza ny ao an-tokotany ao? Dia hoy izy ny mpanompon'ny mpanjaka hoe, I Hamana ny ao. Monsieur i Hamana ao an-tokotany ao. Mbola monsieur izy tamin'izany. Ao an-tokotany ao i Hamana. Oh, hoy izy ny mpanjaka. Tsara dia tsara, ampidiro izy. Ah, niditra i Hamana, falifaly ery, feno valifaty ao anaty. Niditra ao niditra tao amin'ny mpanjaka. Tsaraba ry mpanjaka ô. Ity aho fa mitady ahy ianao. Ô ry Hamana, ianao mpanolotsaina ambony indrindra eto amin'ity tanàna ity, eto amin'ny fireneko. Mba mangataka izay hevitrao aho androany. Ho an'ny olona izay nanao soa tamin'ny mpanjaka, inona no tokony hataontsika aminy? Inona no tokony hataontsika ho an'ny olona naneso ny mpanjaka? Dia eo i Hamana, nieritreritra kely, Iza moa izany raha tsy izaho e? Iza moa izany raha tsy izaho e? Izao no izy ry mpanjaka, izay olona naneso anao dia izao no anaovantsika azy an! Izay saroboninahitra efa nanaovan'ny mpanjaka, ampanaovina azy. Ny akanjom-boninahitra nanaovana ny mpanjaka, ampanaovina azy. Ny soavaly izay efa nitaingenan'ny mpanjaka, ampitaingenina azy. Aleloia! Mampifa, mampifamadika ambony ambany tantara ho fifadikan. Amen, mafy be izany rahalahy. Nahoana tsika no ambany foana? Nahoana tsika no colonie foana? Nahoana tsika no ah, Hososain'ny olona foana. Mandehana mivavaka mifady ihany fa hivadika ambony ambany tantara. Amen. Derao Jesosy. Tsy misy manaiky resin'ny devoly zany eto. Samia miteny an'izany. Tsy misy manaiky resin'ny devoly zany eto. Amen mafy be. Dia zao no izy a. Tohizako ny resaka. Dia hoe tra, mitety ny tanàna izy. Dia atao hoe, Or izao ny olona izay omen'ny mpanjaka voninahitra e, nanao soa tamin'ny mpanjaka. Hoy izy ny mpanjaka, Bon, mety tsara be. Dia izao ary hoy izy a, Moa ve ianao mahafantatra ilay rangahy atao hoe Mordekay, ilay miambina vavahady gardien ireny? Aleloia. Eo fa, ah, ah, ah. Moa ve ianao mahafantatra Mordekay? Fa, fa, fa ahoana? Ity ny bokin'ny tantara. Fa io lehilahy io ah, tena olona tsara fanahy. Tsy hoe be tati-bolana izy ah, fa io niaro ny aiko. Ny soa atao dia levenam-bola. Izay soa rehetra ataonao na amin'iza na amin'iza, ho valian'Andriamanitra izany. Aza mba mena, aza mba matahotra manao soa olona, mamonjy olona, manampy olona, mampisambotra olona. Fa raha tsy voavalina izany, valian'Andriamanitra izany indray andro any. Araho ny Baiboly, aza madino ny miantra sy manao soa. Fa mbola ho avy ny fotoana handraisanao ny valiny. Izay afafina mbola tsy maintsy tsinjaina ao. Amen. Vavaka sy fifadian-kanina napoitra an'izany rehetra izany. Derao Jesosy. Mafy be ny aleloia. Mbola misy matory ihany ve amin'izany toritena? Atsangano ny tanana izay matory dia afaka ny torimasonao. Ny sasany tonga dia tanana roa ary izany. Aleloia! Ah? Ah, voaray mpanjaka, voaray, voaraiko mpanjaka, voaraiko mpanjaka. Ity ny satroboninahitra, ity ny akanjoko, ity ilay soavaly fotsy. Ah, ndana ary ataovy. Mordekay, ahoana izay monsieur le premier ministre? Aza atao hoe premier ministre moa e, fa tonony amin'ny anarako fotsy hoe Amana. Lefitra ihany ko, ho aiza eo ianao? Ratsy fanahy. Ho aiza eo ianao? Ho aiza amin'ny tany malalaka io ianao e? Mandehana amin'ny fahamarina. Hajao ny tenin'Andriamanitra. Hajao ny doctrine. Hajao ny namanao. Mandehana amin'ny fahamasinana. Dia hitaona ny fahitanao Andriamanitra. Aza mieboebo, aza mizaozao, aza miseho azy ho zavatra, aza manambany ny hafa, fa mandehana amin'ny fanetren-tena. Meka, ty hono ny satrokao. Eo e! Dia ity akanjonao anaovy. Dia miakara eo ambony eo, miakara amin'ilay sofa. Ity, izao no ataon'ny olona izay nanao soa mpanjaka e! Oh, ry vahoakan'i Sosana, ry Antananarivo manodidina rehetra, izao no atao amin'ny olona izay nanao soa mpanjaka e! Vita ny raharaha, tsy haiko afaka harivariva ny andro aho. Lasa niverina tany an-tranony ianao lahy. Nanitsikaiky ohatran'ireny akoho voam-barika ireny. Nanantena tsy ho tratry ny aloka kay tratry ny aloka koa. Valim-bavaka fahafiry iny? Milaza aminao fa mbola sandratr'Andriamanitra ianao. Aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina hisy zavatra goavana ho ataon'Andriamanitra. Fa ianao mila tahaka Mordekay ianao a. Zanak'Andriamanitra mijoro amin'ny tenin'Andriamanitra. Mordekay, olona mpanao soa olona. Mordekay nitaiza ny zanak nitaiza ny zanaky ny rahalahin-drainy. Maty ny dadany sy ny mamany Hadasa na Estera dia izy nitaiza azy. Nahilikiliky izany satria kamboty. Dia i Mordekay nitaiza azy ary Mordekay niezaka hanandratra an'ity ankizivavy ity. Mordekay ilay nanisy soa olona. Mordekay ilay mijoro amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy manompo sampy, tsy miankohoka amin'iza amin'iza. Mbola hisandratra ianao indray androany. Fa hoy Zamatsana, ampio vavaka sy fifadian-kanina izany. Ampiana inona hoe mafy be antsika jiaby. Vavaka sy fifadian-kanina fa lasa io. Mandeha io. Amen. Derao Jesosy. Tonga tany an-tranony ianao lahy. Tonga taiza hoe? Tany an-trano. Nanjikaika hatrany an-kovo mibarika. Ilay akoholahy resy an'ady ireny. Tsy naneno intsony. Madama a! Ahoana? Ilay ramatoa indray niavo feo. Ahoana? Izao sy izao anie ny zavatra nisy ry se e! Iza io? I Hamana io. Madama indray niteny. Eh! Hoy izy madama. Lozanao! Jiosy anie Mordekay e! Efa nanomboka niondrika teo anatrehany ianao izay, ary ianao zy le madama tsy maharesy Jiosy izany intsony ianao. Rehefa tsy resinao Mord, tsy maharesy Jiosy izany intsony ianao. Efa famantarana izany fa resy ianao. Resy ianao. Tsy tampotampoka teo, mbola eo, mbola samy mivery hevitra teo, nisy nandondona tao. I Hamana ô! Sao dia adinonao ilay rendez-vous amin'ny madama mpanjaka sy ny mpanjaka ilay fanasana lehibe androany. Ah, ay, ay, aleo ary za andeha aloha e. Efa somary maivamaivana ihany. Tonga tany amin'ny fanasana. Ingahy Hamana, mandrosoa. Ny mpanjaka, mandrosoa i Estera. Efa hitan'i Estera fa efa momba azy Andriamanitra. Derao Jesosy! Valim-bavaka fahafirintsika izao? Aleloia! Valim-bavaka fahatelo. Azafady raha mety hihoatra kely ny fotoanako androany. Ao amin'ny Estera toko fahafito. Estera toko fahafito andininy fahafolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Namana dia nahantona tamin'ny hazo efa nohaniny nomanina ho an'i Mordekay, teo vao izay no nionona ny fahatezeran'ny mpanjaka. Aty jerena azafady tompoko. Tonga teo amin'ny fanasana amin'izay. Nohanina ny mofo, nohanina amin'ny ny dite, nohanina izay nohanina rehetra. Todika tany tany amin'i Estera indray ny mpanjaka. Ry Estera, havako malalako, mamy ny foko. Ry Estera, ry Estera, vady andefimandriko. Tsara ny sakafo. Mahay mahandro anao a! Aleloia. Koa efa mahita fitia ka. Rehefa mahita fitia anie mahay mahandro foana na dia ratsy mahandro aiza. Marina sa tsy marina? Rehefa tsy mahita fitia anao na ataonao tsara tarehy izy io a, tsy io ratsy foana io. Zao ry Estera, inona ho ahy le zavatra tediavinao e? Tadidinao ilay teniko omaly? Nanetsazako ny fanjakako aho ramatoa ty a! Omeko anao izany a! Dia hoy izy Estera, Izao no izy ry mpanjaka, Zahay dia tediavina hamidy, hamidy amin'ny volafotsy sy ny volamena, izahay sy ny fireneko. Omena vola ianao mba hahazoana mandingana na sy ny fireneko. Raha hoe mantsy hoe mena vola ianao dia lasa andevo izay ohatra tamin'izay tany Egypte tsy problème. Na lasa andevo izay alefa any Europe tsy problème. Fa ilay hoe ho aringana, vonoina, ho potehina tanteraka, ho foanana ao anatin'ny carte. Ny anarana hoe foanana ao amin'ny anaran'izao tontolo izao. Tsy hisy intsony izany. Mba rariny ve izany ry mpanjaka? Mivadika indray ny lohan'ny mpanjaka nare an'izany. Ahoana tsara hoe ramatoa ty? Zany ho any hoe izy. Mivadika ny mason'ny mpanjaka. Fa iza ny olona mahavita an'izany zavatra izany? Hoy ny mpanjaka. Iza izany olona mivarotr'olona izany? Iza izany olona ratsy fanahy asetriky ny fo ratsiny izany? Hanomboka ny valim-bavaka e! Derao Jesosy! Aleloia! Azon'i Estera ny fony. I Hamana kosa dia efa mitoditodika. Izao vao maty aho. Maty aho. Ela ny nanaovany ity, ela ny nanaovany ity. Maty aho marina mafy. Maty aho. Hoy izy i Estera, Ity namana miaraka aminao ity, io no fahavalonay io, io no tady handringana sy hanapotika, hanafoana ny tantara sy ny taranaky ny Israely, izay firenena misy ary mpanjaka. Io namana ratsy fanahy fahavalo. Tsy nateny mpana. Lasa nankany an-tokotany kely aloha mpana. Naka aina tary amin'ny voninkazo tary izy. Hitan'i Hamana fa ratsy ny tantara. I Estera ô, vonjeo aho! Vonjeo aho, vonjeo aho ry Estera ô! Maty aho ry Estera! Lasa koa i Estera, lasa nitsilailay tary ambony fandriana tary. Samy miandry any. Narahingareny tany ambony fandriana tany koa Estera. Fa angaha tsy loza e! Efa nasesiky n'inona re izany e? Narahany any am-pandriana hatramin'ny vadin'ny mpanjaka. Estera ô, Estera ô, vonjeo aho! Mifonà ho anà ny mpanjaka fa tsy fantatro izay azo androany. Niverina tampoka ny mpanjaka, ary amin'ny trano fandriana nahitana. Ho aza lahy, hoy izy, hanolana ny vadin'ny mpanjaka koa ilay rangahy ity. Azonareo tsara ny fandehan'ny tantara? Mazava ve sa tsy mazava e? Hanolana ny vadin'ny mpanjaka koa ilay rangahy ty. Mahazo anao. Vao nahare an'izay ny nitsindranon-dahy dia tonga dia soroman-jareo ny tarehin'i Hamana, tonga dia soromany dia nety nivoaka. Hamadika ny tantara Andriamanitra. Vavaka sy fifadian-kanina. Mahery anie io e! Mahery anie io e! Fitaraina, antsoantso. Tsy nampianatra mihitsy ny Baiboly. Mifona raha miteny an'ity. Hoe raha mijaly ianao, vavaka atao, fady aminy ianao, fa hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Mitsangàna kely dia manao lolo tsy dia d'accord amin'izany. Ny vavaka anareo. Na andro ratsy na tsara, Jesosy no toka mivava. Handresy anao fa mivavaka manova zava. Amen. Maka toerantsika rehetra. Tahin'Andriamanitra. Mivadika tanteraka ny tantara. Nisy olona nihazakazaka niditra tao amin'ny tranon'i Estera, tao amin'ilay fanasana, ka niteny tamin'ny mpanjaka, Ô ry mpanjaka ô, ao a, misy hazo 25 metatra natao hananana an'ilay Mordekay. I Hamana io nanangana azy hanatonana an'i Mordekay. Fa izao e, sao dia mba ao ilay rangahy io no hahantona ao hisolo an'i Mordekay. Hoy izy ny mpanjaka, Tsara dia tsara, très bien, bon! Tsy hitan'ny mpanjaka intsony izay holazaina. Vadika teny gasy teny frantsay teny anglisy. Alléluia. Mivadika ny tantara. Vavaka tsy fifadian-kanina. Ireny fahavalonao ireny, hoy Andriamanitra milaza hoe, Zaho no hamaly. Za ny fahavalon'ny fahavalonao. Za ny rafin'ny rafinao. Amen mafy be! Amin'ny famaliana hoy Jehovah. Aza mahita olona tsy miteny, na mahita olona tsotra, na mahita olona tsy dia mihetsika, dia manararaotra, manararaotra, fa milaza aminao aho, fa raha mangina ireny olona ireny, miady ho azy Andriamanitra. Raha tsy miteny ireny olona ireny, miady ho azy Andriamanitra. Ianao mpanararaotra, fahalemen'ny sasany, tsy fananany vola, mpanararaotra, mambany azy, dia milaza aminao aho, fa raha mitaraina amin'Andriamanitra ireny, azo tahaka an'i Hamana ianao, azo tahaka an'i Farao ianao. Milaza aminao aho, aleo manetry tena hatrany hatrany. Mino ve nareo fa hivadika ambony ambany ny tantara? Hain'ny vavaka sy fifadian-kanina atao ny manova ny fotsy ny mainty ho lasa fotsy. Ianao ambany ho lasa ambony. Ny faharesena ho fandresena feno voninahitra. Zany ve mbola tsy amen foana ve zany e? Hain'ny vavaka sy fifadian-kanina natao ny manova ny aretina mitaiza anao mba ho lasa afaka tanteraka. Derao Jesosy, hay ny vavaka sy fifadian-kanina atao ny mahatonga ny fahafaham-baraka ho lasa voninahitra. Amen, mafy be zany rahalahy. Mila mivavaka tsy mifady hanina. Mila mandray anjara. Mila tonga. Aleloia! Milaza aminao, rehefa mivavaka sy mifady hanina, 40 andro sy 40 alina misesy, miova hatramin'ny tarehy. Efa antitra lasa tanora kely ohatry ny anjely. Na ianao aza anie ho lasa tsara tarehy ianao e. Ary tsy ny tarehinao ihany miova, hatramin'ny fonao sy ny toetranao van'ny vavaka sy fifadian-kanina. Amen. Olona feno fankahalana ianao fa lasa olona feno fitiavana. Olona mpiteny ratsy ianao fa lasa olona tia fahamasina. N'inon'inona toetra, fiainan-dratsinao, fahazaran-dratsy. Midira vavaka sy fifadian-kanina. Midira vavaka sy fifadian-kanina fa hiova ny fiainanao. Izay mino an'izany manao amen daholo. Ndao hiaraka aminay. Vavaka tsy fady ihany. Tongava eto amin'ny foibe. Vonona izay amin'ny fandriana. Ny rano hozy izy frère Daouda teto. Tsy mila mividy ao vive nareo hozy izy. Rano jirama ampy anareo hozy izy. Alléluia. Fa nareo izay manam-bola vidiano ao vive raha inona moa le filazana azy le taon be reny. Fa zay tsy manana na izay izao misotro rano jirama rehefa mifady ihany. Ny anay tazominay foana ny tenin'ny ray aman-dreny ara-panahy. Tsy mandanindany vola zany fa mbola lavitra ny lalana. Raha misy manome moa dia raisina. Aleloia. Valim-bavaka fahafiry tsika izao? Valim-bavaka fahavalo. Valim-bava fahefatra. Estera toko fahavalo andininy faha voalohany sy faharoa. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'izany andro izany dia nomen'i Aserosy mpanjaka ho an'i Estera vadin'ny mpanjaka ny tranon'i Hamana fahavalon'ny Jiosy. Ary Mordekay nankeo anatrehan'ny mpanjaka, fa efa nambaran'i Estera ny rohim-pihavanana. Ary nesorin'ny mpanjaka ny peratra fanombohony izay efa nalainy tamin'i Hamana, ka nomeny an'i Mordekay. Ary Mordekay dia notendren'i Estera hanapaka ny tranon'i Hamana. Mampiova ny tantara sa tsy mampiova? Aleloia. Jereo ary any ambany ary. Aleloia. Eo amin'ny Estera ihany. Ah, Estera toko fahafolo andininy fahatelo. Fa Mordekay Jiosy no na no manarakaraka ny Aserosy. Aleloia izany. Averiko indray toko fahafolo andininy fahatelo. Fa Mordekay Jiosy nanarakaraka ny Aserosy mpanjaka sady nalatsa tamin'ny Jiosy ka nankasitrahany ny rahalahy maro be satria nitady ny hasoan'ny fireneny sady nilaza fiadanana ho an'ny trano ho an'ny taranany rehetra. Aleloia. Mahafinaritra. Mpiandry vavahady lasa tsy haiko hoe inona ary ny filazana izany satria fanjakana 127 no fehezin'izy sy i Siaserosy nalaza tao anatin'ireo fanjakana hatrany Afrika, hatrany Azia, hatrany Etiopia hoe misy an'izany Mordekay izany hono e. Izy akory tsy hoe tsy hoe izy no nanongana an'i Hamana, na hoe izy namono an'i Hamana mba hazahoany toerany, fa noho ny vavaka sy fifadian-kanina hono, dia lasa hoy Ingarainy tafakatra nisolo an'i Hamana, ha, nalaza. Noho ny fiainam-panahy, ny hatsaram-panahiny hono, lasa nisolo an'i Hamana izy. Ho lasa olo-malaza ianao. Mpiandry vavahady, gardien ianao. Fa milaza aminao, azon'Andriamanitra sondra asa ambony ianao. Mpisam-bola foana ianao hatramin'izay, fa azon'Andriamanitra lasa mpampisam-bola ianao. Olona tsisy dikany ianao, nataon'ny fianakaviana sy ny ankohonana, nataony tsinontsinona ianao, fa mivavaka tsy mifady alina ianao. Aorianan'izany hisy fisandratana goavana. Iza avy no te ho asandratr'Andriamanitra azafady? Ho lasa lohan'ny fianakaviana, ho lasa manontany ny havan'ory, ho lasa olona mpamonjy olona ao amin'ny fianakaviana, ho lasa fidododon'ny olona raha misy fahasahiranana, ho atsovan'ny olona raha misy olana. Aleloia amen amen mafy be zany enga anie mba Mordekay ianao Mordekay masina marina mpanao solona Mordekay mivavaka sy mifady hanina Tabarizao ny tananareo tenanay marina izany asandrato ao Andriamanitra Amen Hain'Andriamanitra atao izany aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina. Tsy hoe izaho te hisandratra dia isaky ny vaka, izahay moa madinika dia tsy hitan'ny olona e. Aza miandry ho madinika eo foana fa mandehana mivavaka sy mifadiana fa ho lasa lehilahy lehibe ianao, vehivavy lehibe ianao, olona manamaizy azy eto amin'ny fikambanana sy ny fianakaviana ianao. Andriamanitra mampisandratra rahalahy sy anabavy. Tsy ny vola no mampisandratra, tsy ny olona no mampisandratra, tsy ny fahaizana amam-pahalalana, tsisy dikany izany rehetra izany fa ny mampisandratra dia Andriamanitra. Ry havana, rahalahy sy anabavy ô, mandehana mivavaka sy mifadiana fa mbola misy anjaranao miafina any ambadika any. Nafenin'ny devoly fa hipoitra aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina. Valim-bavaka fahafiry? Dia izao aloha ilay izy an, ilay tranon'i Hamana. Aiza moa ny lapan'ny Praiminisitra raha hitanareo? Eny andafy avara. Mpanjaka nefa tsy mijery ny amin'ny Repoblika zao tsika. Fa tamin'ny andron'i Hery Radama tsy ny karazana. Eny andafy avaratra. Io ny lapan'ny mpanjaka. Lasa ianao indray zany neny. Amen. Valim-bavaka fahafiry? Fahadimy. Fahenina. Estera toko fahavalo andininy faha-11. Derao Jesosy. Andininy faha-11. Ka ny Jiosy izay teny amin'ny teny amin'ny isan-tanàna dia navelan'ny mpanjaka hivory hiaro ny ainy sy handringana sy hamono sy handripika ny hery rehetra an'ny fireneny sy ny faritany izay te hiady aminy mba mivady aman-janak'ireny ary handroba ny fananany. Aleloia. Tohizan'i Estera. Efa lasa aloha i Hamana iny efa mihantona ry ananona ry. Mordekay koa moa efa nahazo nahazo place tsara. Dia hoy izy i Hamana, hoy izy Estera, henoy tsara, tamin'i i Aserosy, Ô ry mpanjaka ô, mba maninona aho ary mba mba mamoaka didy e? Didy ahoana indray? Didy mba hanafoanana an'ireny taratasy be da be miely ireny. Didy avy aminao. Dia mba ahafahan'ny mpiray firenena aminay mba miaro tena, mba tsy ho aringan'ny olona izy fa marina nefa zazy tonton nay zao efa nahazo place e! Fa le fianakaviana sy ny anay rehetra ho faty amle andro fa zao iny. Ao tsisy mpanjaka, hay tokoa moa. Malakilaky a! Aza atao taratara. Ataovy ny taratasy. Nareo ihany manao ny taratasy fa tsy za. Izay tianareo soratanao ramatoa ty soraty a. Alléluia. Arao tsara. Dia zao ty peratra ty a, atombohy amin'ity peratra ty any. Soraty eo izay tianareo soratana. Soratana ny didy. Alefaso malaky hamonjena ny ny havanao, ny anadahin-drenao sy ny sy ny sisa rehetra any. Aleloia. Lasa amin'izay. Derao Jesosy. Valim-bavaka fa firy izany? Fahadimy. Hitanao fa avela ianao. Tsisy ny fahafatesana dia io vao fahavelomana. Valim-bavaka izany an. Rehefa tena mivavaka sy mifady aminy tsika, mivadika ny fandehan-javatra rehetra. Nanomboka natahotra tamin'izay ny olona rehetra. Raha teo ny horakoraka ny fahavalo, andeha hamely ny zanak'Andriamanitra. Nanomboka tamin'io dia niforitra daholo. Tahaka ny akoho voam-barika sy ny akoholahy resy an'ady ny fahavalo rehetra. Ary nisy aza ny sasany tamin'ny fahavalo niteny tamin'ny Jiosy mihitsy hoe, Aleo izay mba hiaraka aminareo hipetraka ato aminareo ato, sao dia ho faty izahay. Namita fihavanana. Milaza aminao aho, rehefa Andriamanitra no miasa aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina, hisy olona maro be ho voataona eto amin'ity Jesosy Mamonjy ity. Hiaraka aminareo izahay, hiaraka aminareo izahay. Fantatray fa mahery ny Andriamanitrareo. Hanompo an'Andriamanitra miaraka aminareo izay. Ho feno olona ity toerana ity amin'ny anaran'i Jesosy. Mino ve ianareo fa hisy zavatra hipoaka aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina ataontsika? Reny nisy olona, oh ry, oh ry Jakoba, oh ry ano, oh, aleo izay mba hiaraka aminareo e. Ataovy ohatranareo izahay. Israely mitovy aminareo. Matahotra izahay. Amen. Teny kely fotsiny ataonao hoe tongava mivavaka dia ho avy ny olona. Toriteny tsotsotra tsy dia mankaiza ataonao eny ankalamanjana fa ho tonga e. Satria Andriamanitra efa miasa. Tract anankiray nozarainao fa hibebaka izy mianakavy. Amen. Hisy fifohazam-panahy. Ho adinontsika ny henatra sy ny latsa rehetra izay nitranga sy niseho tamin'ny fiangonantsika, fa voninahitra no hisolo an'izany rehetra izany. Ny vavaka anareo. Mafy be. Jesosy ny toka mivavaha. Alléluia. Manova zavatra. Valim-bavaka fahenina. Estera toko fahavalo andininy 17. Ary teo amin'ny faritany sy ny tanàna rehetra izay nahatongavan'ny didy sy ny lalàn'ny mpanjaka, dia nahazo fifaliana sy faharavoana ny Jiosy, sady nanao fanasana sy andro mahafaly. Ary maro tamin'ny olona tompon-tany no tonga Jiosy, satria nahazo azy ny fahatahorana. Eo amin'ny andininy fahafolo. Andininy fahenina, Ary tany Sosana renivohitra, misy ny lapa aza, ny Jiosy dia nahavojo sy naharingana 500 lahy. Derao Jesosy. Mba mivavaha sy mifadia hanina raha olona a. Araho tsara anie ilay teny teo e. Hozy izy hoe, nahazo fifaliana sy faharavoravoana ny Jiosy. Nanao fanasana sy andro mahafaly. Aleloia. Ilay alahelo teo, ilay fanjoritana teo, ilay fahaverezan-kevitra teo, ilay ramaso teo, novan'Andriamanitra ho fifaliana, firavoravoana, fety be, arrosage. Satria nahoana? Izay nifanena tamin'ny Jiosy dia matiny, izay nifanena tamin'ny Jiosy dia matiny. Ary teo amin'ny ville, teo, teo amin'ny capitale, teo an-drenivohitra fotsiny aiza, dia nahafaty be dia be ny Jiosy. Ary na ny mpanjaka aza dia resy lahatra ka niteny hoe, O ry Estera havako ô, fa tena henjana be hoa ilay Jiosy e, fa ahoana hozy izy Estera? Navoaka ny isa androany an, fa 400 lahy maty ny ny olona rehetra eto amin'ity tanàna ity. Resy lahatra amin'ny fahavalonao. Hanandratra anao anie Andriamanitra aorianan'ny vavaka sy ny fifadian-kanina. Aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina, ny alahelonao hovan'Andriamanitra fifaliana. Aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina, ny fisaonanao hovan'Andriamanitra firavoravoana. Aorianan'ny vavaka sy fifadian-kanina, hisy zavatra goavana ataon'Andriamanitra. Hivadika ambony ambany ny tantara noho ny vavaka sy ny fifadian-kanina. Hoy ny Tompo indray mpandeha milaza hoe, Izao tontolo izao mala, faly fa nareo malahelo. Fa nareo kosa hifaly fa izao tontolo izao alahelo. Manova zavatra ny vavaka sy ny fivadikan. Miatoa sy mivavaha ianao e! Hoy ianao hoe ka sahirana be aho. Hoy ianao be loatra ny fa miasa mandraharaha. Manomboha anao mandeha sahady ianao. Makany amin'ny patron-nao. Hoe hivavaka amin'io fotoana io. Mea permission mialoha aho. Vavaka manova zavatra. Vonona ve ianareo rahalahy sy rahavavy? Raha tsy pito manaronana ady loza tsy nampo. Tsangantsika amin'izao fotoana. Ny vavaka manova aza. Ataovy izao ny tananareo. Dia Jeso no toky ka mivava. Aleloia. Mivava mahereza ianao. Mba mivava mahereza ianao. Amin'ny adim-piainana. Midodoko fa rehefa vaka no manova zavatra. Ny vavaka manova zavatra. Alléluia. Raha Jeso no toky ka Alléluia. Manaova maina mafy be. Firy mino fa manova zavatra ny vavaka. Efa miakatra eo fe finoanareo azafady. Misy olona sitrana eto na dia androany aiza. Misy olona afaka amin'ny olana eto na dia androany aiza. Ny famelarana io vao voninahitra androany. Ianao ilay Mordekay hanomboka hanandratra anao sahady Andriamanitra. Io zavatra goavana ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Io fa tanteraka tantaram-piainana. Ny aizina lasa mazava. Ny faharesena lasa fandresena. Hiasa amin'ny fomba mahagaga eo amin'ny ankohonanao sy ny fiainanao Andriamanitra. Ho ataon'Andriamanitra mahita fitia ianao. Amen dia amen. Mangataha hoe Tompo ampianaro mivavaka aho. Mangataka an'ireto namako ireto mba hiaraka tsika telo mirahalahy hivavaka ho anareo izay. Tompo anie hampianatra anareo hivavaka. Ampianaro hivavaka aho. 377 ataontsika izany hira izany. Aleloia! Sandrato ny tananareo amin'izao fotoana izao. Tenena hoe Tompo ampianaro hivavaka. Aleloia! Vavaka ho anareo izay hanova tanteraka amin'ny fiainam-pananao Andriamanitra. Ampianaro hivavaka Izany no fitarainako. Ny alalan'ny sitrakao no amin'ny fanirian'ny foko. Ny alala ny sitraka no anefany reny foko. Ny ho velona ao aminao. Ny ho velona ao aminao. Ary ianao ato anatiko. Ho feno hery. Ho feno hery avy aminao. Avy aminao. No faniriako ry Tompo. No faniriako ry Tompo. Mitondra hery ny vavaka mandresy ota sy fakam-panahy. Mitondra hery. Raha mahatsapa ianao fa efa mamangy anao ny Fanahy Masina. Ny vavaka. Dia manomboha miantsoantso midradradradra vonjeo Andriamanitra. Mandresy ota. Afaho anatin'izao olana izao aho. Fakam-panahy. Sitrano anatin'izao aretina izao aho. Aoka hifandray amin'Andriamanitra ianao. Ny hemotra tafio hery ao haharitra. Ny ho velona ao aminao. Ary ianao ato anatiko. Ary ianao ato anatiko. Ho feno hery avy aminao. Ho faniriako. Ry Tompo. Ampianaro hivavaka tsy misy tsara ato anatiko. Ampianaro. Tompo aoka ny famangian'ny fananao masina. Hivavaka. Amin'ny tsirairay avy. Tsy misy tsara. Ampianatra anay hivavaka. Ato anatiko. Fa ny vavaka sy lela. No ahefako ny asanao. Aleloia. Ny ho velona ao aminao. Ary ianao ato anatiko. Ho feno hery Avy aminao no faniriako ry Tompo. Ampianaro hivavaka aho ho eo aminao isan'andro. Ampianaro hivavaka. Ho eo aminao isan'andro aho Jesosy o. Ho eo aminao. Aleloia. Ianao no hiantoka amin'ny androm-piainako. Ka ianao no hiantoka. Hivavaka izay mba hilatsaka ao aminao ny fanahy fitiavam-bavaka. Ho fanahy fitiavam-bavaka anie ho tonga ao aminao. Fanahy fitiavam-bavaka anie ho tonga ao aminao. Ary ianao ato anatiko. Jesosy ô, aoka ny fanahinao no Avy any miasa ny fanahinao Andriamanitra. Alléluia. Alléluia. Mangataha ny fanahin'ny fitiavam-bavaka ho ao anatinao. Fitiavam-bavaka ho ao anatinao. Haleloia. Jesosy ô. Asandrato ny tananareo. Ampianaro mivavaka tsy mifady hanina Tompo. Mba hananako fandresena. Asandrato ny tananareo fa ny fanahin'ny fitiavam-bavaka hilatsaka hirotsaka ao aminao izao. Ho an'ny tanora rehetra, ho an'ny ankizy madinika rehetra. Mangataha fanahin'ny fitiavam-bavaka tao amin'ny Estera. Tao amin'i Mordekay izany hanandratra anao. Hanova tanteraka ny toe-java-misy rehetra ao amin'ny fiainana. Hamadika ny tantaram-piainana ao ambony ambany. Oh, ry Andriamanitra, ny fanahy tsy fampim-bavaka, devoly tsy mampivavaka, mangataka andro mivavaka, ho rava izany devoly izany, mivoaka eto amin'ity toerana ity. Devoly tsy mampivavaka, devoly tsy mampivavaka, ho rava, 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 rava izany, rava, rava, rava izany, ny anaran'i Jesosy. Hiasa amin'ny tsirairay avy ianao. Hanova an'ity toerana ity, hanova an'ity Jesosy mamonjy. Hanova an'ity Jesosy mamonjy ity. Alléluia. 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 Jesosy Tompo, vavaka aminao aho. Mivavaka aminao, mivavaka aminao aho. Hiasa amin-keriny ianao. Hiasa amin-keriny ianao. Jesosy. Jesosy. Mivavaka aminao, mivavaka aminao, ovay misy ity fiangonana ity, ho fiangonana misy vavaka, ho fiangonana feno vavaka, ho fiangonana mpivavaka, ho fiangonana mitalaho, mitaraina. Andriamanitra ô, Ianao no hiasa mba hisy fifandraisana akaiky amin'Andriamanitra anie ny tsirairay avy, ho akaikin'Andriamanitra anie ny tsirairay avy, ny herin'Andriamanitra anie hilatsaka hirotsaka amin'ny tsirairay avy. Haleloia! Haleloia! Hainao atao ny zavatra rehetra. Hainao atao ny zavatra rehetra. Roahy izay devoly mahatonga anao tsy mivavaka io. Tonga dia roahy amin'ny anaran'i Jesosy. Devoly tsy tia vavaka. Devoly tsy mifoha maraina mivavaka. Devoly tsy mialitory mivavaka. Devoly tsy mifoha alina mivavaka. Didiana amin'ny anaran'i Jesosy. Devoly tsy mifoha maraina mivavaka. Devoly tsy mivavaka mpihinanan-kanina. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Devoly tsy tia vavaka. Voaka amin'ny tsirairay avy. Ny anaran'i Jesosy.